Salama daholo e. Zao arivo arivo zao zany hiresaka apokalypsa. Apokalypsa. Nareo moa zany raha vao resaka apokalypsa dia tsy maintsy baiboly zay. Ny atahoranareo dia sao dia tonga ny Apokalypsa voalaza amin'ny baiboly hoe misy tselatra avy any atsinanana mankany andrefana dia hitomany ny firenena, dia hisy firenena hamely ny firenena dia tonga ny farandro. Fa io apokalypsy io an, inona moa zany? Tsy le ao amin'ny baiboly no resahako an, fa nareo variana amin'ny apokalypsa ao anaty baiboly fa ny apokalypsa apokalypsa misy a dia ny ahazo an'i Madagasikara atsy ho atsy le le apokalypsa iainanareo andavanandro a ny zavatra hitranga atsy ho atsy Zay tsy tsy ela tsony an! Zay tsy asanareo tsy asanareo loha satria nareo variana miandry apocalypse avy any amin'ny baiboly an, miandry an'i Jesosy efa 2000 taona Jesosy ny andrasana mbola zay ihany andrasanareo de andeha ho any an-danitra faran'izay haingana zay no nandeha an-danitra hono nareo matahotra matahotra ny ho faty nareo matoa taingenan'i iza moa i Andry Rajoelina amin'ny Amin'ny tendanareo a, de inona moa inona moa zany nefa tsisy mamaly mihitsy tsisy mihoatra olona 30 millions tsisy mihoatra mihitsy satria matahotra ny faty matahotra ny faty de zay no tsy azoko hoe mivavaka be a i Koto lazaina fa tsy tafiditra any amin'ny paradisa nefa ny inona moa nareo nareo matahotra ho any ka inona le apocalypse teneniko Le apocalypse dia i Madagascar io a hipoaka, hipoaka i Madagascar io. Efa henohenonareo angamba ny ity Siteny a, tsy indray mandeha tsy indroa efa niteny hoe midofotra tanteraka ilay firenena, tsisy vola tsony, tsisy vola tsony ahafahana miodina, na karama mpiasa dia fampitadiavana, dia izany hoe le firenena zany a sous serum, miaina amin'ny serum zany ny firenena io a, ny banque mondiale sy ny FMI no no mitazona ny ain le firenena, de tsy manana marge de manoeuvre, tsy afaka manao n'inon'inona mihitsy, de zay mahatonga ny Andry Rajoelina manao tourisme foana. Mino za mandeha mitokana ary mody mi-créer événement foana izy zany amizay zany izy de dokafana foana hoe salut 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 ah tsy hay moa zany lery mantsy inona moa zany psychologiquement tsy hitanareo hoe tsy hitanareo normal ve hoe ny 80%-n'ny gasy a tsy mihinan-kanina tsy ampy sakafo a De le filoham-pirenena mbola iny izy za ina ma tsy maintsy mandroso za nanao an'izao milay be ny jereo ny fandrosoana ina moa zany opposition vovo mialona zao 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 raha tsy olona mitapy raha tsy olona misy problème psychologique ve mbola afaka hanao an'izany fa raha olona misy conscience raha olona manana conscience i Andry Rajoelina amin'ny situation Apocalyptique any Madagascar amin'izao fotoana izao an, dia tsy mahavita an'ireny. Na koa efa hoe efa tsy Madagascar intsony eritreretiny fa hoe hitsoaka atsy ho atsy, ka izay mihitsy no mahatonga anah miresaka apocalypse satria inona moa izany midofotra tanteraka ilay firenena. Efa tsisy zavatra afaka mihetsika intsony an, fa tena tsisy vola. Siteny an namoaka ny chiffres rehetra rehetra, Siteny namoaka ny danger imminent fa hipoaka io Madagascar io an, de araky ny eritreritro, ny eritreritro sy vinavina, mety tsy za irery nieritreritra an'izany an, fa ndeha hitsoaka i Andry Rajoelina io. Ela ny ny nanaovany hoe arerera foana ny vahoaka, andingana foana andingana foana, fa za mahita fa ny vahoaka, ny gasy amin'izao fotoana izao an, efa tsy resy lahatra intsony amin'ny fampiasaona ataon'i Andry Rajoelina. Izy miresaka mitatitata isan'andro io an, ny gasy efa tsy efa tsy resy lahatra amin'izany intsony. Taloha angamba mety ho azon'ny fitahana hoe mbola misy projet, mbola hanao an'izao tsika, mbola hanao an'izao an, fa ny gasy efa tsy azony amin'izany. Hitantsika izany an, eo amin'ny pejin'i Andry Rajoelina. Fa tena eo am-pejiny Andry Rajoelina tsy kaonty vorondolo a! Fa tena mamely mafy mihitsy ny gasy eo am-pejiny Andry Rajoelina. Nefa misy modérateur ao, misy modérateur ao zany de zava-zava raha vao hoe commentaire mamely an'i Rajoelina de supprimer-ny, supprimer-ny. Izay commentaire mandoka an'i Rajoelina apetrany io. De avy eo koa ny compte voakarama rehetrretra, vorondolo ary manao ah mahery anao président, hainao foana, tahin'Andriamanitra ny vady aman-janakao, zao sao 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 zay ny hitanareo ao. Fa ny réalité a, ny gasy a tena mamely mafy ary tena tsy matoky an'le tsony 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 mihitsy, leo tanteraka, mafy ady a, tsisy zavatra mandeha. Ka ny situation amin'izao fotoana izao, ny situation misy an'i i Andry Rajoelina sy Madagascar dia izao, tsy manana solution, tsy voavahan'i Andry Rajoelina, tsisy zavatra vitan'i Andry Rajoelina. Ah, ny jirama tsy voavaha ny olana, delestazy tsy voavaha, tsy hita ny solution, de mihodina izy de mihodina izy manao manao werawera ny rehetrarehetra ny tena rehetrarehetra io an, tsy voavaha ny insécurité, insécurité, tsy voavaha ny crise, crise alimentaire, ny crise ny vola satria na ny un euro ara zao fa tafiakatra efa ho tafiakatra 6000 ny inona moa zany ny inflation an, tsy tana tsony. De ny vola ampiasaina ahafahana miaina, manodina ilay firenena efa tsisy intsony. De efa tsy manana solution intsony Andry Rajoelina amin'ny retraretra satria indrindra izay fotoana izay de mbola variana nangalatra foana, nangalatra foana de manondrana foana, de manondrana foana, manondratra foana. De tsy hay na manana conscience izy de hoe mody areare zany le gasy, herintaona izy manao tourisme foana de angonina ny etsy de fitokanana an'izao, fitokanana tranona koa, fitondrana fitokanana kabone, fitokanana an'izao de misy olona vitsivitsy karamaina ny tonga eo na le olona manambitamby place aminy, le olona matahotra ny sao de affectena, le olona mahazo tombotsoa kely aminy, ireo mivorivory any tefatefaka eo. De iny zany izy pantin ohatran'izao le ataony ah ein vahoaka malagasy de raha olona mana conscience ve anao de olona andeha ino moa zaraina vary amin'ny kapoaka ve no betsaka amin'ny tsenanao ao de raha olona misaina sy manana fanahy ve anao de de mbola mahafinaritra anao zany raha zay itony raha olona ohatranay itony manan-tsaina intelligent manana fanahy manana empathie manana fangorahana Tsy vitanay zany, tsy vitanay zany hoe olona inona moa zany noana tsisy hohanina no andeha hanatona anao ary de anao de mbola etsy ihany ianao hoe tena salut salut mbola mandeha ihany ny firenena fa mety manao abstraction izy, manao abstraction amin'ny cerveau-ny izy hoe de toute façon za fa tsy ho ela no eto ah de ataoko ny inona moa zany ampiesoniko hatramin'ny farany gasy a de avy eo mipitsika. Dia misy mieritreritra hoe aa ah, iny tsy tsy manana eritreritra ny andeha iny fa mbola faly ny hangalatra sy sy manana pouvoir io dia insiste, insiste eo ihany io. Nefa ny zavatra fantatsika fa ny constitution, constitution ny gasy a, dia le parti milaza ny nombre ny mandat tsy azo ovana. Tsy azo ovana ohatran'ny ry Tany Rajaonamalala ny nombre ny mandat ny présidentiel. Ka raha ohatra fa mazava be, zalahy ihany nanoratra an'ilay constitution, raha ohatra fa mazava be fa tsy azo ovana ny nombre ny filatsahana amin'ny présidence, dia mbola anangatanana ihany retsy député vendratay retsy, anangatanana ihany reo zany hoe andaniana anazy, na dia efa samy miaraka any amaniny eto, ah, dia anangatanana ihany hoe aleo ihany mbola alefa ihany Andry Rajoelina, raha hanao an'izany reo an. De angamba kosa mety tsy possible intsony, mety guerre civile, mety grève générale tsy hay intsony zany, mety tsy tana intsony zany e. Hatramin'izao mbola tazomin'ny ny manana basy vitsivitsy, mahazo tombotsoa aminazy eo mitazona basy sy tafondro zay mihetsika de gadraina zay mihetsika de tifirina, fa amin'izay fotoana izay koa angamba mety hafa ihany. Asa aloha, asa samy manana ny pronostic-ny fa raha amiko mety tsy possible intsony zavatra izay. D'ailleurs, araka tenin'i Siteny hoe hoe na ny mpomba an'i Andry Rajoelina ara efa convaincu fa tsy lasa tsony, tsy mandeha tsony ilay fitondrana, tsisy irika tsony, tsisy lalana tsony, tsy tafavoaka tsony. De en plus n'izany raha ohatra ny vahoaka koa efa tsy manana fanantenana tsony, ny tanora ny zavatra eritreretin'ny tanora eo dia andeha hitsoaka any ivelany, na hanao makorel any ivelany, na hanao mpiasan'olona any ivelany, na hanao ze fatin-javatra rehetrarehetra io, hanambady vazaha antitra, dia andeha hitsoaka ny tanora. Mitady lalana daholo ny tanora rehetrarehetra. Ka ireo tsy afaka mitsoaka ireo, le gasy tsy afaka mitsoaka, Nefa tena mafy be ny ny fiainana, ao ny mamono tena, ao ny lasa adala, ao ny ny drogue sy ny rehetra rehetra, reo olo reo, reo no mety tsy tana tsony. Reo tsy tana tsony amin'ny amin'ny basy lacrymogène. Indrindra indrindra koa ao anatin'ny ny miaramila sy ny zandary reo a, tsy pour an'io situation io daholo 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 a. De jereo ohatran'ny zavatra ataon'i iza moa i i colonel Patrick ty ah, nareo miteny hoe ah lery any any fotsiny mitatatata tsisy action, action io, action zavatra ataony io, nareo manambany hoe ah lery any alavitra azo azo ie, fa maninona moa ny antony tsy avelan'ny fanjakana Rajoelina anao hiteny zavatra Facebook mihitsy nareo, jereo mpianatra any tany Mahajanga vao ni-poster zavatra tsisy dikany. de efa totonan'ny inona moa zany ny ny zandary a de efa tonga de any am-pigadrana de tsy hay aiza ny misy anazy fa maninona zareo no matahotra facebook maninona maninona matahotra facebook satria fantany a fa ny zavatra tenenina facebook a misy akony action ny zavatra voatena facebook fa tsy miteny hoe ah lisany any andala any lavitra any mandrisika fotsiny de zay manemanina eto zao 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 fa lisany galabra any Ka azo atao koa ny tsy miteny ohatranay hoe za mirava miasa a de eto amin'ny terrasse-ko eto a, balcon-ko eto a misotro bière de qualité, tsy THB fa inona moa zany Schneider Weiss, labiera-na 20 ny iray tavoahangy amin'itony na 3 alina akory ary. Aa. Dia izany hoe miaina amin'ny qualité a, fa maninona mbola miresaka? Satria iza ara no hiresaka eo? Iza no miresaka eo? Satria izay izay miresaka gadrany sy potehany. Aa. Dia inona ny antony anagadrany sy anapotehany an'ireo? Satria fantany fa dangereux be ny zavatra tenenina amin'ny Facebook. Dia izay ny fandehan'ilay izy. Ka araka teneniko teo hoe Colonel Patrick miteny zavatra, miteny zavatra dia hoe wawa fotsiny, tsy wawa fotsiny. Fa ao anatiny ao, ao anatin'ny miaramila sy ny zandary ao, be dia be tsy d'accord tsony amin'ny situation. Oa tena mirefarefa amin'ny tany mandady mitrongy ny gasy a, dia mbola ho tazominy eo foana hoe fitondrana io. Dia ny zavatra hitranga dia mampalahelo fa hitsoaka lery, hitsoaka any France lery a, dia ny ny frantsay a dia hoe la France n'extrade pas ses ressortissants. Izany hoe n'inon'inona heloka nataony eo, n'inon'inona halatra nataon'i Rajoelina eo, n'inon'inona vola any amin'ny inona moa izany any amin'ny compte offshore any, n'inon'inona volamena sy token rehetra rehetra any an, n'inon'inona bois de rose any, la France na crime ohatrinona la France tsy tsy hamotsitra an'le le ressortissant français any Madagascar mihitsy, tsy hamotsitra fa de Araka ilay noteneniko tamin'ny publication androany a, hamositra alika ny gasy. Ah, inona moa zany? Oh, voaondrana daholo ny rehetra rehetra. Ny tany, ny nosy rehetra io efa namidiny daholo. Jereo ao amin'ny pejin'ny Fanirisoa ao fa lafo daholo ny tany rehetra rehetra manodidina iny. Dia ny action zany dia mivarotra amin'ny vazaha, mivarotra amin'ny vazaha, dia manondrana izay azo aondrana any amin'ny la France, volamena izay rehetra rehetra. De maka contrat an'izay mpitrandraka, zay zay mpitrandraka hatreto zao base Tuléar de maka contrat de mahazo vola, de reo moa zany ny QMM sy ny sy ny inona moa zany Dynatex rehetra rehetra zay fa lafo daholo rehetra rehetra io, ny carrière volamena lafo daholo daholo a, vita ny mission de iny izy mipa, de aninona tsika, aninona ny gasy, mamositra alika, mamositra alika, de zay le apocalypse. Tonga amin'ny apocalypse hoe na iza président vaovao tsisy tsony ny vola anatin'ny caisse. Voakenda tanteraka amin'ny mpamatsy vola avy any ivelany. Voakenda tanteraka. Tsy voaloa ny trosa, ny vola ampiasaina tsisy de ny président hiditra eo zany tsy afaka manao n'inona tsony de zay le apocalypse. Ka le apocalypse io a heverinareo fa anaty baiboly izy io hoe ah andeha ho any an-danitra kintana hisy firenena hamely ny firenena sy rehetra rehetra. Variana amin'ny baiboly nareo fa ny apocalypse de ny fiainanareo androany. Apocalypse now, apocalypse now. Ah. Hipoka ny fi Madagascar tofotra tanteraka. De hanao ohatran'ireny Mad Max, film Mad Max ireny. Resaka lasantsy, ny fampitifirana, resaka fampihinana manta, ohatran'ny thriller amin'ny hiran'ny Michael Jackson ireny. Zombie-na ny tanàna satria noana tsisy n'inona intsony a, hifampitifitra, hifamono, ary zay nge ny zavatra efa efa mandalo am'zao fotoana zao e, ny insécurité, ianao mandeha mivoaka etsy, Hoe hanao volamena na na akanjo tsaratsara dia efa endahan'ny olona, vonoin'ny olona ho faty ianao. Ao an-trano tafihan'ny olona amin'ny habibiana ao an-trano. Dia izay zavatra izay mbola hitohy zavatra izay. Hitohy zavatra izay ary miha-grave kokoa. Dia famono faty eny an-dalana, famono faty ao an-trano, ny fampivarotra entana efa tsy sahy manjary intsony. Dia izay no antsoina hoe apocalypse. Fa le apocalypse endrasanareo ho avy le apocalypse any amin'ny baiboly fa le apocalypse apocalypse now. Zay le izy. Sura daholo.